Maika ny adilahy politika amin'ny fanendrena praiminisitra fa manana ny sata fototra mifehy ny Repoblika isika eto Madagasikara, raha ny fanehoan-kevitra izay nentin'ny mpikambana teo anivon'ny Kongresin'ny tetezamita teo aloha, Andriamatoa Ezekiela Razafindramaro. Azo atao tsara ny mitazona ny praiminisitra eo an-toerana amin'izao fotoana izao, raha ny fanazavana izay nentiny, fa ny minisitra ihany no asiana fanovana. Raha ny fahitako azy aloha zany amin'io fanendrena premier ministre io, pour le moment zany tsy dia io loatra no mamaika aloha fa le cadre juridique hitondrasana an'le quatrième république mihitsy no mila atao remise en cause. Efa nametraka moa PI président de la république iny hoe recomposer ny HCC. Fahitako azy zany, Fandroritana le PM fa tsy io no mamaika ny vahoaka fa azo atao zany mitana ny PM Beriziky aloha eo en attendant de anao atao ny remaniement ny gouvernement de averina daholo ny cadre juridique rehetra, composition ny HCC, ny CCM, ny tout ce qui est juridique zany anatin'io cadre institutionnel io e. Dia any amin'izay vao mametraka inona ny débat tokony hatao andrasan'ny vahoaka.